Saika tsy hariva ny andro. Zany raha misy fotoana hakana aina mihitsy. Tsy mahagaga e. Zezika telo sarety be zao ve ny taonako. Ay, reraka mafy aho zany ka. Aleo aloha hitsotsotra ka. Za kosa aloha tsy mahavita raharaha eo intsony na dia andro fotsy aza ny ho alina e. Iza moa no tsy hatanty eo? Aleo hiandry an'i Neny sy olony mikenonkenona ka. Mafy ihany nge ty miaina ety ambany tasy ty. Tahaka ireny mpiasa tery vozony ireny ny olona ety. Tsy manam-pahafahana tahaka ny omby mifatotra eny an-tsaha. Soa ihany aloha fa hanambady an'i amin'ny ville e. Kely sisa dia handao tanteraka ny Antanety ondry. Hanambady an'i Rivo. Inspecteur Rivo. Tsy andriko ery izany letsika. Rahoviana ihany aho vao hiadana amin'izany hoe tanànan'i Arivo? Za koa ity mba lalako. Tsy ny avy kely dia vavy kely e. Izay maharitra mantsy vadin'andriana. Rahampitso ihany dia hahita azy nefa na izany aza toa hisatry ndry ny segondra rahalako. Shh! Maninona raha fonena mihitsy aloha lery e? Allô? Mialy malala an'lahy ihany e! En forme tsara ve lahy? Aiz, milay izany. Ahoana ihany le grama radem? Sss, tsy poinsa letsy e! Izany kosa ve letsy dia mba rariny? Za efa mba niomana tsara ery. Dia rahoviana indray vao tonga izany? Fa zao aloha e, sao dia misy sipa hafa miaraka amin'lah aloha any e. Mampitandrina ary Rivo a. Ay, dia matoky an'lah zany a. Bonne nuit, bisous. Rivo koa ne mifainty fotsiny e. Shh, mahasosotra a. Shh, dia ho aiza indray aho izao izany rahampitso? Toa mbola tsy misy setroka mivoaka mihitsy ny varavarankely. Tena tsy mbola nandrehitra afo izany ny ala. Shh, tsy mahagaga e. Miala foana. Rehefa tonga izay lohany izay dia tsy azo antenaina amin'ny raharaha mihitsy izy. Inona moa izany fa tsy dia efa tsy maintsy izaho indray izao izany no mpisolo vaika. Andray akia ry Mialy, maninona? Ny komam-borona tsisy tafiditra, ny rano tsy misy, ny sakafo tsy mitokona kanefa dia ny fitsotsoran-dry eo ambonin'io farafara io no nataon-dry ambony. Ka tsy mahavita akia, reraka mafy aho zany. Iza nefa moa akia no tsy reraka? Saingy raha tsy vita ny kenonkenona alohan'ny sakafo hariva tsy mahazo miala sasatra. Tsy efa milaza amin-dry ve za fa tsy mahavita e, mbola inona ihany no tadiavin-dry eo? Fa hono hoa ry Mialy e? Hum. Rehefa vita ary ny sakafo, ny vavan-dry homana ve sa hilaza kely akory hoe za tsy hihinana? Ary moa ve mba mitaraina koa hoe za reraka ny mihinan-kanina? Hum. Ary toa miseho mandatsa aman-kanina ange ndry izany e! Tsy ho fatin'izay tsy fihinanana vary iray vilia ange za e! Tsy hoe mandatsa aman-kanina fa te hanazava amin-dry aho fa raha mahay mihinana dia tokony hahay misasatra e! O ry oly a! Lasa ndry fa tsy manam-potoana hiadiana hevitra amin-dry aho ka! Mila fahanginana aho zao. Ka tsy hanampy anah mihitsy izany ndry? Eny e, zoky tokoa moa nareo ka mihevi-tena ho afaka hola-draharahako. Za nefa aloha tsy mahavita ny sady mifofotra no mively vy e. Fy! Neny efa reraka mafy avy any an-tsaha ndry ve ki no andrasan-dry hamita ny anjara raharaha tokony ho an-dry? Hum, ka ny ahy rehefa zay dia zay. Tsy ndry mihitsy no nandidy ahy amin'izay tiako atao e. He moa izany valy borainganako. Raha i dada ve no teto dia sahy hamaly azy ndry? Aleo ary izy no tonga eo e, amin'izay izy maniraka an-dry. Fa tsy misy ahiraka zany eo e. Eh, dia ilaozako ary ndry aloha. Ndana mihitsy. Tsy hitanareo angaha rankizy le takoa mitakoaka eto ambany lavarangana ireto a? Ndry! Ary toy izao koa i Oly vao mitetika anana. Fa taiza ndry e? Tsy izany ange ry Neny fa ity mialona nareo mitokona tsy mety hanao n'inon'inona e. Za rery ity no misasatra ko. Fa maninona izy ry Oly a? Lazainy fa reraka hono izy dia tsy mahavita intsony e. Mandehana ry Oly miteny azy fa raha i Ranary no tonga eo a, asa izay hahazo azy eo. Ka za ve ry Neny no asesika eo hibaiko azy a? Ianao reniny aza tsy maharototra azoko, mainka moa fa izaho. Sady na manampy na tsy manampy vita foana ange ny raharaha e! Tsy mifanjana aminy ary Neny a! Aleo misasatra ray reto ihany toy izay mandre ny taim-bavany. Tsia ry Oly a! Raha mbola mijanona eto izy a, dia tsy maintsy mifanampy amin-dry, sa ndry mihitsy no miavona aminy e! An! Satriko tokoa ry Neny raha mba miara-manao ny raharaha rehetra. Tsy mba saro-tiavina tahaka ny ao aho ka izy lolohavina indray no manaikitra. Asa ko! Na koa manao toy ny renirano nikopaka tonga namana vao mavomavo. Efa niezaka niteny azy tao tokoa ary Neny saingy tsy terena izy a. Aoka ary itenenako azy rehefa tsy handeha ndry e. Tonga dia andrahoy haingana io laoka io a. Eh, fa hono ary mialy, f'inona indray moa ity tsy mandray ravin-deny ity a? Inona ry diavin-dry e? Ka tsy manan-jo haka aina mihitsy aho izany ry Neny e. Hatramin'ny maraina no efa nanao raharaha dia tsy misy fitsaharana mandra-pahariva. Tsy mba manana hena-maso amin'izany ndry mihitsy ity ndry ity a! Mba toa ndry koa nge izy e! Nefa tsy mba mitaraina izany. Dia izay hanampy kely amin'ny fandrahoana sakafo ve dia hampaninona? Sa mila gidragidra ndry e? An? Gidragidra? An! Izany foana ange ry Neny ny fiainana e! Rotoroto lalandava mandeha eny amin'ny arabe, migorodana nefa tsy fantatra akory hoe ho aiza. Tsy hiady hevitra amin-dry no hahatongavako eto fa milaza amin-dry aho hoe aza mihetsika eo ihany hanaovan-dranary an-dry ange e! Zera bainina ve? Tsoriko aminao ry Neny a. Fa haiko tsara ny miala bala amin'iny. Aleo tonga eo hanaovako azy e. Toa iny foana mantsy no ohatran'ny biby fampitahorana ato an-trano atoko. Mandraky ny efa velomim-potsiny mbola mpiasa sandry koa. Shh! Tsy manaiky an'izany aho e. Sady dizina koa nge iny izao miditra eo e. Olona ongam-potsiny iny ve dia handratra ahy? Tsy iny indray mimangana aloha eo? Mialy ah. Hum. Fa mivadika ato ve ity ndry ity e? Mm. Hein? Sao dia mba mipika ka mila hiditra hopitaly e? Hum. Ray niteraka an-dry ange Ranary e. Ary na inona na inona hadalany a, tsy ho veriny tsy ho dadan-dry iny. Ary mitetika ninininona azy koa moa ity ndry ity e? Hein! Tandremo ry Mialy ny fihetsika manoloana an'i Ranary a! Indry ny manao ny hadalana any aminy any dia izahay ihany koa no volosany fa noveriny hoe mpamporisika an-dry. Sh, nareo ry neny no tena adala. Ohatry? Reny ve ny toetrany dia mbola efina ihany? Hein! Raha za aloha no teo amin'ny toeran'i neny a, dia nadaboko tany le Ranary tsinontsinona iny. Ohatry? Tsy mendrika ny antsoina hoe dada mihitsy iny. Ary tsy za koa nge no nivika fa le ranarinareo iny no ohatran'ny misy voa ny saina e. Ampidiro hopitaly izy a, dia ataovy tsara tsabo. Tsy hanampy mihitsy zany ry ry Mialy a! Ino oa? Hum, manaova ihany be loha mandra-pahatonga an-dRanary eo e! Iny any lasa e! Oh Rasoa, oh Rasoa, fa angaha dia tsy hitanao mihitsy ny tany ketseny Amboledimy io e? Tsy hitanao io an? Sa ianao mihitsy no ah, nanataka an'io mba hisy ranon-jezika ny andry Ratrema? F'inona mihitsy no ifanarahanareo sy ilay tsy vanona iny a? Ie, e, midira ianao ry dada fa ny rivotra any an-tokotany tsy mifamaly aminao a. Ah, Mialy fa fa aiza reninao ry Mialy, aiza reninao? Ataonao inona sa ho darohana indray? Eh, za anie tsy mamo akory ry Mialy fa avaly eo fotsiny ny fanontaniako hoe aiza Rasoa, aiza? Zao ry dada a. Hum. Leon'ny mahita anao mamy lava ohatran'izao izy. Tofoky ny fivazavazana sy ny teny ratsy ataonao aminy. Hum. Fa indrindra tsy te hiaritra ny von'ny mararinao intsony. Hum, Mialy a. Moramora ianao, calme ianao. Tsy ianao mihitsy anie no tokony hananatra izay tokony hataoko amin'ny vadiko e. Aferako, aferako izany fa tsy tsy anao. Tsoriko aminao nefa ry dada. Fa tsy tantiko mihitsy ny reny anaovanao an'i neny ireny. Eh, de, de, de haninona ary ianao ka? Hanerika sa hana, hanavandra koa ianao? Hanavandra? Ah, ka miala tsiny ary dada fa tsy maintsy miaro ny reniko aho manomboka izao a. Hein, Ampiempo ny tambaviko ianao ry Mialy a. Maninona no ahodikodinao tahaka izany ny resaka hein? Tsy mianatra angaha ianao? Fanontaniana tsotra no apetrako aminao, aiza Rasoa? Valio tsotra ny ilaiko, valiny tsotra izay. Izao ary e. Hein? Sokiro tsara aloha ny taitsofinao. Lasa izy a, ary tsy te hahita ny salova-tavanao mampahory azy tsony. Inona? Zany hoa. Dray, dray re Rasoa, azo laozanao re Rasoa, mety ao re Rasoa, hanenjika azy aho mialy marina, hanenjika azy aho. Dia tena mampijaly anay mihitsy anie ity indry ity ry Mialy e! Ireny nanaovan-dry ny rain-dry, na ataon-dry mihitsy izay mampigogogogo azy. Raha miverina ao izao iny a, dia averiny aty amiko daholo ny vavan-dry taminy. Ny zandrin-dry iny mandefitra lava iny moa dia efa anjanan-dry amin'ny raharaha. Fa inona mihitsy no tena tadiavin-dry ity e? Neny a! Oka zava kely ny resaka a! Fa matoa rabainy na mamono anao dia noho ny toaka. Hum! Sao heverinao fa zazakely aho raha ka tsy hahafantatra an'izany e! Ary raha ny hoe tadiaviko indray dia izao, mahatsiaro ho voafatotra tahaky ny gadra migidragidra lava entin-dRabainina eto aho e! Ka te hamano fatorako aho dia tsy maintsy manao ny toy ireny. Hum! Fa lasa aiza dada nimenomenona teo iny ry Neny a? Ny sakafo ange efa vonona, ny andro ity efa alina nefa hivoaka ho aiza indray ary izy iny? Ee, ka mbola ho aiza ny hahazo an'iny e! Vao frappe fotsiny dia efa iny mipapapapa iny. Maika izany fa totohondry sy daka. Oadray. Ny katolozanareo menahena fotsiny eto ange e! Aa, aleo enjehiko any izy ka! Lasa aloha a! Eh, alao andeha hatory ny neny a! Ireto eo nenareo rehefa tonga eo izy. Efa nanao izay ho afako aho amin'ny fandehanany any. Mialy a, mifohaza amin'izay re e! Efa masaka ange ny sosoa maraina e! Ndry! Fa lasa aiza Rabainina sy Rabofy? Dada lasa vao maraina, nisy dia alehan'izany hono. Neny lasa nanondraka any an-tsaha. F'inona koa ty mahavinitra an'i Mialy amin'ity andro vao maraina e? Amin'izay andro alahady tsy tokony ho faly aza ve ndry e? Tsy manao raharaha ange ianao e! Aza manaraby eo ry oly a! Ny lago mendrivo aza efa mila tsy ho tatika. Fa ahoana akia? Aiza ve ry olika? Grama efa tsara petraka izao ny anay hoe hijery rebika rahariva. Fonena izy dia lazainy fa tsy tafa indray hono. Ka tsy hiakatra any amin'ny ville indray izany ndry raha azoko tsara? Shh ndry koa ity tô shh! Efa hoe izany ka mbola anontaniana indray. Eny e, ka raha izany ary akia, maninona akia raha mivavaka? Mivavaka? Ie. Aa, tsy lasa, tena tsy lasa e. Aleo manao zavatra hafa ka. Sady hatramin'izay tsy niditra tany varavaram-piangonana ka izao vao hoe ho any. Aa, tsy ianao ihany no nojeren'ny masom-bahoaka. Ka mba efa tany kosa ange ndry e. Ary raha ny hoe masom-bahoaka, amin'ny voalohany ihany izany e. Ary rehefa hita ny fiovam-pon-dry tsy hijery intsony ry zareo. Hum, aleo manao zavatra hafa ka. Sady ny pataloha sy ny akanjo entina amin'izany koa maloto daholo ka. Andao fa ampindramiko ndry raha izay izany foana e. O ry Oly a! Raha resaka fivavahana dia ho tsy resin-dry lahatra amin'izany mihitsy aho. Eny e, avadika ary ny resaka e. Mba fantatry ndry moa ny film, film niseho teo tamin'ny alina? Fa ahoana akia? Inona indray no nataon'i Rabaina? Le nanenjika azy iny aho izany, rehefa tratrako tatsy andrefan-trano izy an, dia nohidiko tamin'ny tanany hiverina fa tsy nety mihitsy. Dia tsy hitako izany izay hevitra dia nolazaiko izy hoe efa any an-trano ange hoa neny e. Tongotra katoka no nataony raha vao nandre an'izany izy. Vatany vao nigadona tato an-trano nefa izy dia nanoto ny fanaony. Manoatra lavitra aza noho ny fanaony isan'andro fa izay hitany na ny rindrina na ny olona na ny entana dia nidakadakany daholo, nomeny totohondry daholo. Simba daholo ingahy ity ny entana ao avara-patanao izao e. Ny trano aza moa saika nirodanako. Ny neny no tadiavin'i dada hotsindromina amin'ny antsy. Sahala amin'ireny ilay hoe mamidrongony ireny izy e. Nataoko tsara afina daholo aloha ny antsy rehetra fa vao maika hoa izy romotra tamin'izany. Dia tsy hitako intsony izay azoko natao dia niantso vonjy aho. Dia poto izay aloha ry Mialy, tonga tao an-tokotany daholo tao ny olona. Andry akaiky eo tena afa-baraka. Dia ahoana akia ny tohiny? Dia ny carte mobile mihitsy no nanasaraka ny ady tato an-trano fa tsy izany angamba matiny teo Neny e. Raha azoko tsara izany dia noratrain'i Rabainina indray ry Neny e. Hum, tao an-damosin'i Neny ihany aloha no nasiany ny daka indray mandeha monja e. Indray mandeha monja fa tena mafonja ary mavesatra amin'i Neny ny mizaka an'izany a. Andraso fa mbola ho avaliko an-dRabaina ny nahazo an'i Neny. Fa hono hoa akia, Hum. rehefa lasa ny fokonolona dia inona indray no tranga teo? Hum, nilamina ho azy ny adiko. Hum, lalina akia izany ka. Nahoana ary aho no tsy tafafoha tamin'izany horakoraka be izany e? K'nareo tsinona matory matiko. Fa ohatran'ny mahatsikaiky ihany ange akia ry zareo e. Vao eo vao eo ve ny ady dia avakavaka vetivety eo dia mihavana indray. Manao ny fihavanan-jaza e. Izany hoe nifona tamin'i Neny tahaka an'ireny fika an'ireny ihany izany Rabaina? Voalazan-dry. Neny moa entin'ny fahalemem-panahiny dia namela azy e. Ka Neny koa ange ny adala e. Efa zany ve ky ny nataony dia mbola vitavitaina mora ihany? Farafaharatsiny mba misy taratasy mipetraka any amin'ny fokontany. Ho mora amin-dRabainina ange ny handatsaka ny ainy e! Na dia izany aza akia dia mampalahelo ihany Neny a! Miaritra ny mafy sy misotro ny mangidy noho ny ataon'i Dada. Aleo tonga indray ny rariva hanaovako azy e! Sady mamy ohatran'le alika ireny indray iny izao rariva. Ok akia ry Mialy a! Aza mila vaniny aminy eo fa leo ny gidragidra lava entiny eto aho e! Aa ka zany indrindra no anafaizana azy e! Za akia tsy hanambady raha zao no fijaliana ao an-tokantrano ka! Otre, fanao inona ity ndry? Sa hanao masera? Nefa dia omen-dry an'izy bazy? Eny e, samy manana ny lalany ny olona tsirairay ry oly a. Ny ahy zao a, ny fanambadiana haingana no vahaolana amin'izao. Zany ve ki? Soa ihany fa herintaona sisa dia lasa. Ndry sy neny sisa no miporetin-dRabainina eto. Ah, ndray. Ndry koa ty toa ohatran'ny manao resaka mandany ora fotsiny. Ah, aleo ki za andeha hivavaka ka. Rabainina zany no miseho be saina. Efa mamo lava sy mamono marary an'i Neny no sady velomim-potsiny. Hay koa mbola manao vady kely koa. Ary andrasako ilay kally Irène mpangala-badin'olona iny. Amin'ny larobia iny izao mankeny Imerintsiatosika. Dia eny ny hanatanterahana ny mission. Izay tena niara-nibozy taminay ve no antsoiko hoe Neny? Hum. Hum, izany eo ihany fa efa amin'ny firy aloha izao e? Oay, efa amin'ny 7. Ny sakafo reto efa vonona fa miandry ny vava homana sisa. Shh, fa nankaiza koa ary Neny sy Ola e? Rabainina anefa izao efa ho tonga. Mahita aloha iny e, sady tsy nasi tsy nosaiko vary akory. Tsy efa voky tany amin'ny Kally Irène tany koa ve iny e? Fa inona indray ity manasam-borona ny zoky e? Hum, mandinika ity fiainantsika ity aho akia ry Oly a. Hum. Ny olana sedraina tsy mivaha dia olana vaovao mipoitra indray. Angamba akia ilaina ihany izany ny fahazarana. Za aloha efa zatra mahataty e, dia efa tsy mihontsona intsony e. Fa inona indray aloha izany olana vaovao lazain-dry izany e? Hein, ka momba an-dRabainina ity ihany e. Hatray. Henoy tsara aho. Mifampisipa amin'i Irène hono nge izy ry Oly e. Inona? Izany ho'a. Efa hatramin'ny ela hono zareo no niaraka fa angaha tsy loza e. Andriamanitro o! Izany ve ki? Fa iza aloha no nahafantaran-dry an'izany e? I Bazy. No tonga nitady an-dry teo izy tamin'ny maraina fa ndry lasa nivavaka. Sao dia mba endrikendrika sy fankahalan-dry azy fotsiny aloha izany e. Mba henjana koa izany fitiavan-dry an'i Dada izany a! Efa hita mibaribary izao ny porofo mbola lazain-dry fa fiampangana tsy mitombina ihany. Jereo ary ity sary ity. Aiza hoe? Oay! Fa ahoana ity? Hita mibazy nampiaraka hono Dada sy Reine indray andro. Dia sendra nisy appareil photo tany aminy dia nalainy sary ry zareo. Ka dia ataon-dry inona izao ity porofo mivaingana ity ka a? Izao ry Oly a! Aza mieritreritra ny amin'izany ndry a, fa leo ho raisiko ny andraikitra amin'ny maha zoky ahy. Rabainina ange no tiako ho faizina fa nareo sy neny no tena lasibatra amin'izany e! Ah, indrisy ry anak'isany fa. Tsy mba miadana sy milamin-tsaina toy ny zana-bahoaka nareo e. Eny e, iny ny rainareo, iny ny toetrany. Huh. Mahareta ihany fa tsy maintsy hiova izy indray andro any e. O ry Neny a! Raha ny fanantenana momba an-dRabainina dia efa any an-kibon'ny omby. Ary ianao ity koa ange te ohatry ny ho faty ho azy amin'io milefitra lava amin-dRabainina io e! Na dia efa ampidirina ao an-trano aza ny vadikeliny dia tsy hanohatra mihitsy ianao. Nitombo iray indray izao ry Neny ny fahavalo a! Ny vadikelin'i Dada, potehako aloha iny e! Ny an-dRabainina ary ity efa tsy hita mbola ampiana trotraka ihany koa. O ry Mialy a! Fa te hiteny amiko ve ndry hoe mampirafy Ranary? Tsotra izao. Ikala Irène ery andafy avaratra ange ny rafin'i Neny e! Marina ve? Avia jereo tsara aloha ity sary ity raha tsy mino e! Io. Tsy mahateny ianao satria miharihary izao ny marina ary tsy azo afenina intsony. Tokony ho efa ho hatry ny ela ange ianao ry Neny no nahafantatra an'izany e! Saingy ianao jamban'ny famelomana an-dRanary. Tsy mahita ny ambany maso intsony. Nefa na dia izany aza dia matokia ianao fa tsapa tokoa an'izany hoe niteraka izany manomboka izao. Tsy havelako kasihan-dRabainina intsony ianao, eny fa na dia ny singam-bolonao aza. Ohatray. Ah, varian-dresaka teto fotsiny tsika telo mianaka fa ny sakafo anie efa vonona ao e. Andao haingana aloha fa mangatsiaka eo indray ny sakafo ka. Hay, ndao ary e. Ohatray. Fa toa tsy nasian-dry varin'i Dada ry Mialy e? Aa, calme nareo e. Zao ny tetiko a. Tonga dia samy mihinana ny azy aloha isika a. Rehefa tonga eo Rabainina vao mody mikenkenina mahandro vary. Ny variny ihany no andrahoina amin'izay. Izay fa hoano amin'izay aloha re izay masaka fa sh. Aza ilaozanareo mitanako eo fotsiny e. Tena sahasaha mihitsy ity ndry ity ry Mialika. Ô Rasoa! Ô Rasoa! Fa angaha dia tsy nitondraky mihitsy io alkovera any ambany avaratra io e? Sady maina ny raviny, potika iny biby ao fotsiny ilay izy, tsisy a! Zay eny Rasoa lava, mandany nareo makany an-dakozia handraisako azy e. Lasa aiza indray ilay Rasoa tao ry Mialy a? Lasa any amin'ny sipany izy e. Tandremo kely ny vavanao ry Mialy a, tandremo a! Mba ho fay kely hoe ity vary ity ry Mialy e. Aiza e? Ary toa zao ry olo vao manongo-kanina indray koa. Ka inona ny problème nao amin'izany e? Na amin'ny 10 alina aza maninona? Aa, ny vary hofaina e! Tena noana mafy mihitsy aho zany, noana! Odry, fa nga tsy efa voky tany amin'ny Kally Irène? Hein, hein, hein! Za aza anaovanao teny an'avona tahaka izany a, Kala Irène, Kala Irène! Ka zany no izy ka! Hum, Sady isan'andro ohatran'ny toa miavona kanina ery, androany anefa ohatran'ny mitaraina noana. Sa lasa nifamaly tany nareo de tsy nomeny hanina tany ianao? Fa tsy ratsy kosa aloha le mama kelinay e! Mangina hoa ianao ry Mialy a, mangina. Aiza akia ry Mialy le vary arotsaka amin'izay a? Ô ry Oly a! Mba ataovy bebe ny kapoaka fa tena kepaka mihitsy aho izany. Eny re ry Dada a! Tonga akia de mandehana fa ho avy aho rehefa avy eo a! Tsy mahazo mihetsika eo ianao ry Mialy raha tsy voavaly ny fanontaniako hoe aiza hoa Rasoa? Haingana ianao. Fa mitapina inona ny sofin'le rangahy ty e? A? Tsy efa nilaza taminao ve za hoe lasa any amin'ny sipany izy? Hum. Ianao mihitsy izany no nampirisika azy hanao vady kely raha izany an! Mazava ho azy. Amin'izay nareo mba samy manana ny vadiny ko. Ianao koa mantsy tsy mahavelona azy rahateo e! Aiza izy no tsy asaiko mankany amin'izay tia azy? Ary Mialy a! Fa inona mihitsy no tena hitsabanao ny raharaha tokantranonay e? An? Inona? Tsy hitako izay tokony hidiranao amin'izany. Fa angaha moa anareo irery ity tokantrano ity? Matoa arahabaina mbola ato a, dia misy andraikitra miandry ato. Hisy an'izany ny fanakanana anao tsy hampijaly an'i Neny. Tsoriko aminao fa tena marary ny foko anie ny mahita ny reninay darohanao isan'andro eto e. Satria izy mandefitra ve dia araraotinao? Hum. Ka zao ry Mialy a, tsy ianao vao firy ranonorana io no miana-kendry hanoro ahy amin'izany? Ehe. Fa zao koa, hatramin'ilay niarahanao tamin'ilay jilamboto iny dia miseho maniratsira mihitsy ianao ty a. Hum. Fa iza marina iny tovolahy bandibandy tamin'ny herin'ny lahady iny ka? Iza iny le nanatitra anao tamin'ny moto teo iny? Raha mibotsimbotsina any ianao an, de efa mananatra anao an zay ry Mialy an. Azafady an. Hein? Za akory tsy kaly Irène, ary tsy mba lehilahy jamba tahaka anao zao koa iny. Mampitandrina anao farany aho amin'ity vavanao tsy misy frein ity mihitsy ry Mialy a. Ny anaran'iny jilamboto iny ary zao no anontaniako anao ko. Hay ve! Shh! Aa mandehana tadiavo any Antananarivo any ny lavatranony e! Anontanio any koa ny anarany. Ary lazaiko marina aminao an, fa tsy jilamboto fitia tahaka anao iny. Ianao aza anti-môla, efa hanan-jafikely mbola manitsakitsa-bady ihany. Ay! Tsy efa amin'ny tenanao avy amin'io vavanao io ry Mialy a! Fa ahoana koa izany no ohatran'ny fihetahanao taminay ohatran'izany ara-bainina? Za nge tsy nihinana ny anjara varinao e! Fa inona indray re izany mampiomaly anareo ato izany e? Hein? Zao koa anao vao tonga Rasoa a! Zao anao avy taiza anao? Ny fetahany ary neny a! Tantarako marina. Io zanakao be saina be famaliana ary aoka fa mbola tsy afaka ny foko fa marasako mihitsy ty androany hein? Teneno ny vadinao ry neny fa tsy izy mamy indray no andeha hiantso polisy a! Loza ty. Za akory tsy tahaka anao ka handefitra aminy eo foana. De, de haninona anefa ianao ka? Haninona ianao sa, sa hanohatra ahy koa ianao, hanohatra? Oka re ry izy mianaka, vao omaly ange no nisy korontana be tato e. Aa, mikisà ianao ry neny a, mikisà aloha ianao. Ranary a, Ranary a, Mikisà aloha ianao. Lelafiko re faladianao e, zanakao ange miala e. Ianao koa no tena mahapolisika an'io e. Inona anao? Mba ianao a! Andray fa ahoana ny reniko no fihetahanao ohatr'izany e? Tatazo ary ny double savaty. Ah! Ka! Maty aho! Tarehiko! Zaza tsy vanona tsy te hahita anao intsony aho! Lasa anao mandeha any, lasa anao Andao ry neny a! Moara tsy an-dakozia fa maty eo ianao e! Avelao hisy mialo ny fanazava eo fa andao! Andao ry neny a! Inona mbola hianananao eto ihany ka? Lasa ho anao a! Aa, ataovy izay ataonao fa tsy hetsika eto aho. Andeha ary aho fa tsy hahita ny salova-tavanao intsony aho raha miverina eto aho, zay ihany. Oay! Ary toa malaky mitsoaka ary tony e! Nefa vao premier tir fotsiny iny. Mandehana faty any koa e! Lasa aiza amin'ity andro alina indray ity Ranary ry Mialy a? Fa malahelo azy angaha hono Neny e? Hush, mandehana koa manaraka azy e, enjeho any izy. Tena sahasaha mihitsy ange ity ndry ity ry Mialy e. Efa nahakasi-tanana an'i Ranary ndry dia mbola sahy handroaka ahy koa. Tsy hoe mandroaka an'i Neny ange za fa te hitsinjo an'i Neny e, saingy Neny a tsy mahatsapa an'izany mihitsy. Raha tsy nataoko an'ireny Ranary a, asa indray izay nahazo an'i Neny teto. Eh, dia tsy mba misy fivoarana mihitsy ve ry Neny sy Mialy ity tokantrano ity a? Tsy misy fihatsarany mihitsy fa dia tahaka an'ireny vola kakafotra ireny, ny omaly tsy miova. Mankaleo ka! Zao e, mila ampitomboina avo firy heny mihitsy ny famaizana an'i Dada mba hahatonga saina azy. Oh ry Mialy a, fa maninona ary ndry no manana an'izany toe-tsaina izany e? Tsarovy fa na inona na inona ataon-dry a, dia tsy hampiova na inona na inona ny filan-dry ady amin-dRanary. Hein! Fa ohatran'ny misy horakoraka ange ry reto any ivelany any izany sa tsy henonareo izany e? Eny tokoa, tena olona mifamaly izany. Ny andro anefa efa mivalo alina. Aleo enjehako any ary. Mialy a! Mijanona fa efa maizina be ange ny andro e! Fa neny ity ary ve vaovao amin'i Mialy e? Bandy ange iny e! Dada raha maivana aminy ko mainka fa izay andro maizina any. Tena manana fahasahiana mihoatra ny lehilahy mihitsy izy ity ry Oly a! Marina e! Fa izao tokoa ry Neny a! Hiakatra ho any Antananarivo izay rahampitso. Ianareo sy Bazy ve? Hanao inona any? Aa ka! Tsy izay sy Bazy fa izay sy Liza. Hay. Ho any amin'ny Fetra. Nampanjaitra akanjo mantsy izy dia aterina any rahampitso. Liza nefa mbola tsy nahita ny tranony. Ha! Fa mila raharaha koa aloha ity Fery ity e! Aty ambanivohitra ve no manatitra zaitra? Ha! Za no eo ihany fa hum, malahelo mafy an'iny zanako iny koa anie aho zany ry olona e! Any izy izay. Mba manao ahoana ary izy e? Salama tsara hono izy ry Neny a! Hay! Ny telefaonina moa very fa raha tsy izany izy nantsoina dia miantso an'i Liza foana ange izy ry Neny e! Hay! Fa angaha mikasa ny hampakatra an'i Liza hono izy iny? Efa ela tokoa aloha no tiany iny zanak'i Raberanto iny e! Hay va re! Saingy saro-kenatra ny zanak'i Neny dia tsy mahasahy mamboraka ny zaniko. Ah! Fa hono ary Neny? Ah! Tian'i Neny ve aloha iny vinanto vavy tokan'i Neny iny e? Tena lany tokoa aloha raha i Liza e! Tsara fanahy, malemy paika, maontina, sady kanto ny bika ambanin'ny tarehiny e! Hein, saingy ity fetra mbola tsy mahavita ny dingana akory no lozako. Mbola tsy fantatra anie izany na handà na hanaiky ny fitiavany anie i Lizy e! Mino aho ry Neny fa hanaiky izy a! Rehefa miresaka mantsy izay roa vavy, ohatran'ny manontany momba an'i Fetra foana aloha izy e! Hay! Ie! Shh! Reraka fotsiny aho nankany. Fa ahoana akia ry Mialy? Inona no niseho tany? Aiza dada? Fa nga tsy nasain-dry nody izy? Hum. Tsy maintsy iny indray moa izany izao no niady taniko. K'efa hoe reraka fotsiny aho hoa nankany. Fa ahoana e? Tak'izay aho nijanona. Fa inona no nitranga tany ry Mialy a? Fa ity ranarinareo ity nge no mamo ao an-tsena kely ao dia mila ady aman'olona ao e. Ah, indray? Oay! Maratra an'olona any iny marina. Fa ahoana ary izy no tsy notaritin-dry nody e? Oadray. Manana ny tongony ange izy ry Neny e! Andao ry Neny a! Andao alehantsika any fa raha Neny mialy ve tsy satriny aza ve ho fatin'ny olona any Dada e! Andao ary hiaraka e! Humm! Dia efa ampoizy indray ary ny daka sy ny vava be. Olona tsy sahy manohatra azy kely akory ange nareo e! 14 febroary anio. Hum, fety mifankatia. Any izay ry volon-tiako marina. Manahoana ary izy izay? Shh, ny telefaonina koa ity tsy misy crédit-ko. Mety tsy miasa anefa izy izao androany. Eh, aleo aloha hisakafo maraina ka. Masaka ve ry Oly a? Eto am-pandoharana mihitsy e. Toa mihoatra roa nge izany isam-bilia izany e! Dia an'iza avy izao ireo? Ho an'ireo vinanton'i Dada sy Neniko. I Basy sy Rivo? Fa angaha hono akia ho tonga eo Rivo? Oh ry Mialy a! Saint Valentin ange anio e! Tokony ho tonga eto tahaka ny nahatongavany tamin'ny herintaona ny fofombadin-dry fa tsy i Bazy aloha ilay vinanto iray e! Fa iza? Izany hoe ny ankizy mifetra izany e? Ie, i Liza ry Mialy a! Vao mba maniry azy hono Razoky e! Hum, mahazo kosa aloha izy ry mahazo an'i Kala Liza e! F'efa fantany avy aloha izany fanirian-dRazoky izany e! Mety efa ho azokazony an-tsaina aloha e! Hum, izay ny indri fa saro-pisaina. Mandrosoa re ry Liza a! Manahoana nareo roa vavy? Manahoana akia? Petrapetraha. Eny hoa, mipetrapetraha. Efa avy eo mihitsy aho no naka ity fa mazotoa nareo roa e. Io ny sakafoko, zavatra sakafo masaka io, eny hoa. Aza mihafahafa fa natao ho isan'ny sakafonareo mihitsy ange ity e. Izany tokoa akia ry Liza a. Eny ary e. Hohaniko ity noho ny fitalahoanareo mafy mihitsy ko. Mazotoa akia. Maneno ange izany telefaonin'i Mialy izany e. Eny hoa, izay ary izany. Ao ambonin'io gony io ngamba ko. Allô? Ah, salama tsara ve lah? Hay, tsara izany. Ie. Ianao kosa manany ihany. Io lalana io koa ve dia ahavitanareo iray segondra e? Misy moto tonga eo an-tokotany ao izany e! Tonga sahady nga ny fofombadin-dry ry Mialy a! Mandrosoa re e! Manahoana daholo e? Manahoana e? Ary, dry, ary izy no izy? Izy no Liza namanay sy Mialy e. Ah. Ary izy kosa ry Liza no inspecteur Rivo fofombadin'i Mialy a. Eh, dia faly mahafantatra anao mademoiselle. Torak'izany koa aho inspecteur. Ary mipetraha moa ry Rivo fa inona ary ity mijaridina fotsiny ity a. Ohatray. Izany tokoa ry inspecteur, mipetraha aloha misakafo e. Eny e. Ny tena raha toa kristiana tsy mandà fanomezana dia tsy hafahafa intsony aho. Mazotoa e. Hum, fa zao ary Mialy e. Hum. Tena miala tsiny fa androany aho vao afaka nitondra anao hitsangantsangana. Ss, efa nampoiziko letsy ah. Zay indray. Andraso eo aloha fa hiomana vetivety ary aho e. Fa ahoana hoa inspecteur? Inona aloha ny vaovao ao Antananarivo ao e? Hum, fa angaha hita e. Inona fa ny mifanandrina isan'andro amin'ny dahalo amin'ny maha polisy dia zay foana ny aniko. Misaotra betsaka re ry izy roa fa tena voky aho. Onera be ny an'i lany e. Hay, tsy misy fisaorana akia ry Liza fa nihinana ndry fa tsy voky a. Hum, dia misaotra ry olo fa nihetsika tokoa ny vazana. Zay aloha fa hangata-dalana angamba aho fa izaho sy Mialy moa e, zay no tena marina. Mba haingana moa ianao ry Mialy e. Eny e. Miandrasa kely akia ry Liza fa hiomana aho dia handeha koa tsika. Haingana ary ndry e. Lavitra be miala eto ve moa ny tranon'i Fetra ry Oly a? Ndry koa ty mba lalina ko. Mainka tonga sady nefa mbola aiza ry Soavimasoandro? Ilay zokinareo kosa ange mahasosotra e. Mahasosotra ahoana e? Ianao tambanivohitra be ary no nasainy nanatitra ny akanjony. Hay! Hainy ery ny mampanjaitra an'ireto nefa tsy hainy ny maka azy no vitako. Ssss, tsy misy itarainana akia izany ry Liza fa fety ange ny andro e! Sady mba mitsangatsangana eto Antananarivo tsika ko. Za ve ho tratrantsika sy ndry eo Fetra e? Tsy hiaraka amin'ny malalany ve izy zao? Hum, saro-piaro an! Sahady ve ry Liza? Mahafaly ahy no milaza amin-dry ry Liza an, fa tsy mbola manana hoe olon-tiana izany ny fony e! Hum, tena sahako mihitsy ny miteny an-dry an'izany. Manantena sy miandry an'izay olona izay hono ny fanahiny. Efa natokany ho azy hono mantsy ny fitiavana e! Tsara tarehy ange akia izy izay e! Misy olona iriny hotiavina izany any? Voalazan-dry. Tsy mbola sahy namboraka ny tao am-pony aloha izy hatramin'izay e! Mikiky anefa ny fitia ary mandoro ny aty-fony ilay lelan'afo mijoalajoala raha toa izy ka afenina. Noho izany an, androany Saint Valentin izy vao vonona hampahalala ny faniriany amin'ilay olon-tiany. Mba tohiza loatra ry akia izany tovovavy tia mifetra izany ry Oly. Ela mantsy ny ela fa mba hanana olon-tiana ihany izy ko. Tonga angamba izany dia ampakariny mihitsy ko. Any izy any e! Tovovavy tsara bika, lava volo ngitangita, amin'izato endriny mamirapiratra fotsifotsy fihodirana, tovovavy maranidranitra tarehy, zato takolany rehefa mihomehy, ary ny farany tena soa toetra sahaza tsara ny fetra. Mahay tononkalo kosa ange ndry izany e! Ei! Fa aiza i Bazy Vitsondry ihany izany e? I Bazy? Antsika sy ndry izao no miresaka fa avelao any Bazy e! K'ty ndry nge hafahafa e! Ny zobavy dokafana ho soa, kanefa ny fofombadin'ny tena tsy asiana resaka ko! Ka tsy mbola Vitsondry akory ange le olona vetsoiko e! Ndry tsy tonga dia manonona fa miolaka atsy sy eroa ko! F'inona koa ary ty makizitina an'i Liza? Efa hoe iza hoa zany olona tia mifetra izany hum? Le izy aloha efa diso fantatry ndry e! Mahasosotra koa ty ndry ty ka! Zany? Aiza ny alalako an'izay fatim-behivavy eto Iarivo ka hum? Ka izy ange avy any an-tanàna ihany e! Nadia ve sa Miora sa Fanja sa Vero? Tsy misy izy aloha izany anarana tonontononin-dry izany e! Hum, tonga akia dia efa tany ka. Ka tsy tezitra anefa ndry a! F'inona fetra koa moa any tokony ho tezitra amin'ny anaran'ny olon-tiana e? Misy ifandraisany aminy mihitsy ndry ko. Hum, avelao koa ho any izany resaka izany rehefa tsy hiteny ny anarany ndry ka. Zao ary e. Tonga ity dia holazaiko ary mitonia tsara aloha ndry a. Tsy efa milaza amin-dry ve aho hoe voafehiko ny fihetseham-poko e? Henoy ndry tsara ary. Io olona nambabo ny fon'ny zokiko io an. Dia tsy iza fa i ndry ihany. Izany ve ki? Heno a! Tian'i Fetra izany? Izany indrindra fa ndry koa izany tia azy? Efa hatry ny ela no fantatro ny fitiavany ahy. Rehefa tafara-dalana indrindra anefa izahay matetika dia tsy mba sahy miresaka fitiavana amiko izany mihitsy izy e! Izany a? Andrasako izany hoe amboraka fitiavana an-taratasy na an-telefaonina fa humm! Mbola matory akia ny fitiavany a, ary tsy azo fohazina izany raha tsy efa sitrapony mihitsy ko. Zao zao ry ola efa nieritreritra fa zazavavy hafa mihitsy izany andrasany androany izany ko. Ndry mihitsy ry Liza no andrasany a! Ary tena sahy sy mivonona ny hitory amin-dry momba an'izany mihitsy izy anio. Tsy matoky an'izany akia za ka. Andray akia ry Liza. Marina e. Tsy matoky ny fitiavan'i Fetra an-dry ve izany ndry? Mba fantatry ndry moa fa fatoran'ny fitiavan-dry Fetra? Tsy misy mahavaha an'izany fatorana izany afa-tsy ndry ihany. Aza ampijaliana akia ilay zokinay fa marary-pitia anie izy iny e! Kanefa tia azy ihany ve aloha ndry e? Eny, tena tiako tokoa izy nefa tsy tokony ndry mihitsy no hiteny an'izany. Ny vavany mihitsy ange no tiako hiloatra e! Raha izany ange dia vita ho azy e! Ho teneniko fotsiny Fetra mba hamita ny dingana voalohany. He moa izany iziko. Ny fitiavana ry oly a, fitambaran'ny safidim-po sy ezaka ataon'ny olon-droa mifankatia. Tsy tokony hiankina amin'ny hafa mihitsy ny fananganana azy. Fa raha tsy izany izy fitia namboarina ka le mpanamboatra indray no afa-po noho ny tompony. Fetra mihitsy ny tiako hiezaka hampijoro ny fitia fa tsy ndry e! Na dia izany aza akia, nareo ange efa samy tia kanefa misy rindrina mijoro manasaraka ny fitiavanareo ka tsy hifankahalalanareo e! I Fetra dia mahafantatra hoe tia an-dry izy. Ndry koa tsy mahalala hoe tia ny Fetra noho izany. Dia mila mpanelanelana nareo handrodanana ny rindrina mba hihaonanareo. Aoka izay kia ho an'ny resaka fitiavana izany ka. Hanatitra an'ity akanjo ity aloha no aleha aty an. Sady tsy hain-dry na efa nanana ny tiany na tsia, nefa izany foana no voavisavisa etiko. Tena tsy mino mihitsy ve ndry hoe ndry no tiany e? Efa tonga eto Soavimasoandro izao isika, fa aiza ho aiza aloha ilay tranony e? Ngeny e, itsy ampita itsy aloha ny trano e. Ka miomàna sahady azy ndry amin'ny resaka havaly azy avy eo a! Fa angaha dia efa nivadika ho saro-baliana indray hono ity resak'i Fetra e? Andao hiampita aloha e! Mba aiza ihany ary reto Liza sy Oly? Zao ve dia mbola tsy tonga ihany? Hum, mbola tratran'ny embouteillage kosa angambany ko. Za aty efa maika ery ary hitsangatsangana amin'i Liza. Tena tiako ry Liza no hanambarako aminao mazava ny ato am-poko hatramin'izay a. Androany vao fantatrao ny fitiavako anao. Dia hanoroka ny vavanao raha toa sitrakao. Ho tantanako ianao ary ho ravako ny lalako, ny manodidina rehetra amin'izay hijery antsika hifampisakambina, ary hitsiriritra fa manan-karena manana anao. Aleo aloha tonga dia omanina ny fanomezana ho azy e. Aiza moa ilay rojo volamena teo? Dia ahoana re izany no teneniko rehefa manolotra an'ity e? Ity misy haba volamena atolotro anao ry malala ny fanahiko mba ho mariky ny fitiavako izay tena vokatry ny foko. Aleo esoriko avokoa ny henatra fa andro lehibe androany e. Tsy maintsy hitory fitiavana an'i Liza ary tsy lehilahy raha tsy mahavita an'izany e. Aoka aloha averina afara ny teny rehetra tokony ho tenenina an'i Liza. Ataoko tsianjery mihitsy ity taratasy ity mandra-pahatongany eto e. Ody ô! Ody ry Fetra a! Zay eny ny an'lah ry Fetra. Tahaka ny feon-dakolosy ny feony ka manaitra sy mampangovitra ery. Ho avy re e! Fa, fa manahoana tompoko? Ianao ity ry Fetra manao ze hanapa-tsinay ahy mihitsy ka. F'inona moa satroboninahitra eo an-dohako no tompon-tomponao eo izay e? Tena marina ity raha mba tia ahy akory. Ny arabako ara tsy valiany. Salama tsara re izay ry Fetra fa mba ampandrosoy moa fa toa ilaozanao mandinika lalina fotsiny eto e! Aa, tena variana be aho mandinika an-dry rahona eo anilan'ny ry masoandro ry e! Ohatry e! Tahaka ny harambato mideza nefa milantolanto izany hakantony. Aa, fa andao tokoa aloha handroso ao an-trano e! Andao ary e! Andray! Sahala amin'ny tsy kasihan-dalitra mihitsy ange izany tokantranonao izany ry Fetra e! Mahadio sy mamirapiratra ary mangirana avokoa izay hita rehetra ao. Ka tokantranon-dehilahy e! Mila vehivavy re izy ity e! Fa mipetrapetraha aloha fa haka ranom-boankazo aho aloha ho anareo. Tia marina ny Fetra ka! Hita eny amin'ny masony izany nefa saro-kenatra loatra koa ity izy ka. Ah, za ihany ka. Eo ary e, samia mameno ny verany. Ao re ry Liza, ao, ao mba asio fifandonam-bera kely aloha e. Ao, ary samia misotro amin'izay e, samia misotro daholo. Dia mangovitra mihitsy ny tanany amin'izany. Hum, voadona eo io vera io farany ko. F'inona koa ary ty ataon'i Fetra e? Very eo ambany maso nefa dia tsy hita. Jereo fa dia vakivaky fotsiny amin'ny tsy misy dikany. Ka tsy izany fa ohatran'ny mahasarika ny foko anie io io sarin'ny raozy mena mihantona eo amin'ny rindrina io e. Sintominy eo foana ny fijeriko ry Liza. Fa maninona koa ty Liza no tsy mba miloa-bava mihitsy fa toa miteha-takolaka fotsiny kosa e? Aza ataonao an'izany kosa Liza e! Fa maninona ange izany telefaonina izany e? Ao anaty poketranao angamba izany ry Liza e? Iza koa ary izany manelingelina izany? Sa ve Bazy e? Allô? Aty Antananarivo? Ie. Aza miala ary fa omeko azy e! Io ny an-dry ry Oly a! Allô? Salama, ahoana? Hay, andraso eny ary ahy e! Atsoko eny amin'ny taxi foana ianao raha vao tonga eny ahy e! Tandremo sao mametrapetraka a! Zay e! Hum. Aleo aloha ilozako reto nareo fa efa miandry any Ambohijatovo hono akia basy a. Ndraiky dia tsy mba hiara-hody izany isika rahariva. Andrasana eo anoloan'ny cinéma Rex ary ndry alohan'ny handehanana hody e. Ataontsika hoe amin'ny firy izany? Amin'ny efatra? Tandremo sao tara fa tsy miandry ny olona tsy manaja fotoana izay a. Zay ary aloha fa handeha e. Lasa. Fa inona koa ny ara mahamaimaika an'i Liza hody e? Fa inona tokoa ary Liza ny vaovao any ambanivohitra any e? Manahoana ry dada sy ny neninay any mba mifankatia tsara? Zany io ny fomba manontany vaovao raha mba fantatrao mantsy. Fa misy inona ara ny mason'i Liza? Mahamenatra ny banjininy tampoka. Zao zany le hoe sedra-pitia. Ka afaka hetaheta ve ianao ry Liza? Ah, ie, izany tokoa fa misaotra betsaka. Tena variana be Liza. Tsy valiany mihitsy izay fanontaniana apetrako. Fa maninona koa ary ny foko e? Ny fidobodobony toa manery ny masoko hijery azy. Mampitanondrika azy anefa ny fibanjinako ny endriny. Aleo aloha hitadiavana hevitra izy ity sao ho faty eo. Aleo hanala henatra atsy an'efitra atsy. Sady maka saina no manolotra ny teny hoentina manolotra fitia. Zay mihitsy no mety e. Aleo aloha ry Liza hanatitra an'ireto very ireto a. Eny ary e, mandehana ary e. Marina raha tsisy zava-banona eto raha zao no mitohy ka. Jereo ireto tongony efa mila hifamingana toy ny mifamatotra mihitsy. Oay, nidona tamin'ny tolanam-baravarana mihitsy ny lohany ary tena nidona mafy mihitsy. Mba mijere tsara re ry Fetra a! Kay, maty an-tampon-dohako. Mafy mihitsy ity saro-kenatra ity. Dia tsy ho tanteraka ve ny nofinofim-pitiavako? Hum, tsy maintsy ho ahy ianao ry Liza. Aleo hoe jerena ilay taratasy. Tena tsy tadidiko tsianjery koa ilay teny mamy tao anatiny. Izay ve dia mbola tsy tafaverina ihany? Lehilahy saro-kenatra sahala amin'ny reniko, nefa toa mijaly ihany ny fahitako azy. Maninona moa raha mba manampy azy aho e? Mba hivoaka amin'ny molony ny ao am-poniko. Vonona tsara elah zay ry Fetra. Manisa telo dia hovohaina amin'izay ny varavarana. Isa, roa, telo. Fa mbola taiza koa Fetra e? Za ato efa sasa-miandry anao mihitsy ko. Niandry ahy hono izy. An? Miala tsiny fa mbola tatsy an-tsena kely tatsy vetivetika fotsiny ary Liza. Jereo amin'izay ity akanjo nampanjairinao ahy ity e. Ao tokoa e. Vitanao tsara izy izany. Andray tena tsara tarehy tahaka anao mihitsy izy izany ry Liza e. Izany ve ny fahitanao azy? Ndrao dia mifanohitra amin'izany no izy. Ah, tena izany mihitsy ny marina e. Tena atsangako ny tongotra aman-tanako fa ireto marina ny karamanao saika hadinoko. Oh ry Fetra, f'enao ty ve mitadidy e? Hum? Efa voalohanao mialoha nge ny karama nanjairako an'ireto akanjonao reto e. Eny ara fa reto ara fanampiny e. Hum, ok izay ry Fetra fa enao ty ka. Ray. Misaotra ary e. Andeha hody ary efa tsy hilaza n'inon'inona ity ka. Tena raiso moa ry Liza. Oka hoa. Hum. Ary aleo hangata-dalana fa rebirebinao fotsiny eto. Aza mbola mandeha aloha ry Liza fa mbola misy resaka tiako atao aminao ange e. Eto ary ny resakao fa mihaino anao aho e. Tsy izany ry Liza fa mana saika vao milaza mialohan'ny fotoana marina. Manana inona e? Manam-potoana ve ianao androany? Mandra-pahatonga ny amin'ny efatra ora hariva araka ny voalazan'ny olo teo an. Fa ahoana e? Andeha ho aiza? Tsy izany ry Liza fa... Fa ahoana e? Inona ary ity mihanahana ity? Tena tsy azoko mihitsy. Aleo rangahy tonga dia ny voamaso no potsirina e. Ty, ty, ty... Tena tsy voalaza ity fa aleo ovaina zavatra hafa. Tianao ve hoa ny mitsangatsangana amin'izao andro fety izao e? Efa saika voalaza anie dia ahodikodina eo indray. Aleo rangahy mody ekena. Ie, tena tiako ka. Ka raha izany ara, entiko miara-mitsangatsangana amiko eny Ambohijatovo ianao. Tianao ve eny? Ie, tena tiako mihitsy. Ka handeha taxi be ve sa hitondra quat-quatre isika e? Izay tianao re e! Andeha ary hanainga fa lany resaka eto fotsiny ny fotoana e! Hitondra quat-quatre izany isika e? Ndao ary sady misy tantara tantaraiko anao koa nge eny an-dalana e! Tena lalina izany ry Lisa. Hay ve ka nikorotana be ny tany ambanivohitra tany e. Za koa moa mbola tsy afaka amin'ny asako fa lazao neny rehefa tonga any ianao e. Fa zao rangahy, avadio any izany pejy izany fa tsy tiako sembatsembanina izao ora mamy izao. Mba avia moa eto an'olako eto ry Fetra mipetraka. Tsy, tsy manahirana anao aho. Io indray ilay miakanakana. Mba halako mihitsy ianao manao toy izany. Fa hono aloha e, mahafinaritra ve aloha ny toerana itondrako anao mitsangatsangana e? Aleo angaha mody mijery miakatra. Tena mahasariaka tokoa. Fa inona indray ity mahavariana anao eny an-danitra e? Ho avy angamba ity orana ity androany ry Liza. Aleo mody ekena. Zany tokoa. Fa hono ary Fetra? Aiza ny malalanao? Jereo nge ireto mpisakaiza eto Ambohijatovo e. Mifampitondra, mifampepofo, dia mifanoroka. Tena manamarika sy manafana ny fetiny e! Fa tianao kosa mba iza hoa ny olon-tianao e? Any izy any e! Aleo ialany ity fa mitady hitakisina amiko. Liza, tsy mampaninona anao ve raha mialoka etsy am-pototr'ity hazo lehibe ity isika? Tsy mampaninona velively ka! Ho teneniko amin'izay rangahy fa izay lalany ihany ny lalany e. Liza. Ahoana hoa? Diloilo mamerovero ny anaranao. Fetra, ny anaranao koa nge torak'izany e. Eny, tena satriko foana ny honina azy hatrany hatrany. Tena mivadika mangovitra aho izany. Nahoana ianao ry Fetra no mangovitra tahaka izao a? Ary nahoana no miraraka toy ny oram-batravatra ny hatsembohanao? Etsy ho afaka amin'ny mosoarako ny hatsembohanao e! Liza. Ahoana ry Fetra? Ti, ti, tiako faran'izay tiako ianao, di, di, diso ve aho raha toa ka manambara fa ianao ry Liza no tiako anjara? Manaiky ho ravaky ny tokantranoko ve ianao? Efa hatry ny ela no tia ahy ianao e, ary tsapako mihitsy aza izany, saingy niandry aho mba hany vavanao mihitsy ny hanambaran'izany tamiko. Fetra, tia anao koa aho rahavako, amin'ny foko manontolo. Tia aho manaiky fa tsy handà ny fanirianao e. Izany ve rahavako? Etsy orohako ny molotrao. Ary mba ampifoy moa ahy e. Etsy io afaka mosariko indray ny tavanao mitete hatsembohana e. Sambatra ry Liza. Tia ahy ihany kay ilay olona tena tiako indrindra teto an-tany. Hariva sady ry malala ny andro. Efa hiletsika eny am-paravodilanitra ny masoandro. Ny volany ry mazava tsy nanana vonona nilo sady ny haizina. Tsy maintsy misaraka samy mamonjy ny akaniny isika e. Eny tokoa, toa iray segondra monja ny niarahana teto. Rahoviana indray ve very ilay andro mamy tahaka an'izay? Mahandrasa fa mino aho fa mbola ho mamy toy izao ny andro ho avy e. Fa hanainga amin'izao aho ry Tiana fa mbola lavitra ny akany fodianako. Tsy ry malala ny fanahiko a. Tsy avelako hody irery ihany ianao. Aleo fa ateriko amin'ny fiara ianao e. Ndao ary e. Tena hariva be letsy ny andro fa aleo hiala amin'izay a. Eh, eny tokoa e. Fa hono a, mhm. tsy olo zandriny lahy ve ny miakatra anaty taxi be iny e? Aiza? Iny, dia iza koa iny bandy miaraka amin'iny? Izay ve e, sipany letsy iny a. I Bazy no anarany. Avy any ambany dasy any ihany izy ireny e. Hay, ary tsy Liza ve tsy tazako etsy anaty quat-quat retsy e? Aiza koa izany e? Itsy io koa ve dia tsy tazanao e? Ah, ie izy mihitsy io. Ino a? Poince razoky ihany izany le kialany iny ko. Fa, fa angaha zokinao le tompon'le quat-quatre ka? Hum, zokinay lamatoa iny. Hum, i Fetra no anarany dia dokotera ange lery e. Ka raha azoko tsara ange izany dia. Telo mianadahy izany nareo dia samy nitondra ny sakaizany teto Ambohijatovo daholo raha izany e? Ka tsy norme kosa ary ve izany hozy elah e? Saint Valentin nge androany e! Ee, marina aloha izay fa tena milay kosa aloha le sipan'ilay zokilahinareo izany e! Inona ianao? Dry, foana kosa ary izany mandaroka be ohatr'izany e! Ka mitsiriritra vadin'olona ka! Sady amin'izay ve eto masoko etsy tsy tahotra tsenadrako. Hum, izany eo ihany fa elah teo ato tsy miraika ny hody mihitsy e! Hum, fa mbola gidraka be nge any an-tranonay ihany e! Izany ve? Rabainina koa efa mandroaka dia sh! Raha tsy vitako le mission any an-tsena dia tsy mody ihany aho e! Ka miakatra sady ve ny labiera ry Mialy a? Ohatran'ny mirediredy fotsiny ity anoko. Hum, tsy ampy dôzy hoe. Raha hikaozy a, labiera iray ve dia hamamo e! Sh! F'izao letsy a! Aleo mba aty aloha no midasika androany ka. Dia ahoana, avela hitaintaina any fotsiny izany ny any ambanivohitra any? Sh! Ka Rabainina ange tsy mivaky loha amin'izao e! Rabôfy efa mahakobo ny fikako. I Oly moa iny sh! Efa lasa nody any rahateo ko. Hay, ka ndao ary izany hiodikodina rehefa tsy ho any ihany lako. Ngamba eny amin'ny hotely no hanofa chambre. Miaraka amin'lah izany ange dia maditra foana e! Raikitra ary e! Mandrosoa re ry Liza, mbola mikorontana be nge ny tranoko ato e! Mipetrapetraka akia. Fa lasa aza avokoa aloha ny olona ato aminareo e! Tsy haiko akia fa ny ato nge samy maka ho azy e, samy mandeha samy mitady. Miala efa hatramin'ny omaly hariva no tsy nody. Dada tsy fantatra koa izay nalehany. Neny any an-tsaha. Tsy tato intsony akia izany hoe mifampiresaka, mifanampy na mifanasoa amin'izay maha tokantrano an'ity izany e. Izany ve akia? Fa avadika akia ny tafa. Tsy aleo ve mba manararaotra kely ny litorjia amin'ny lahady a? Eny fa na dia talata aza anio, izao no mba misy fotoana. Eny tokoa. Mivavaka sira ary aho dia ndry mitady soratra e. Za manonona fotsiny. Ka atombohy ary e. Izay dia vita. Tena tsara tokoa ny roa noho ny iray. Fa ny tena antom-pahatongavako akia dia izao a. Tonga aho hanatitra an'ireto vola nampitondrain'i Fetra ireto omena an'i Neny Rasoa hono e. Otrina akia ireto vola be ireto? 1 tapitrisa ariary. Tena hafa ihany akia ry Liza ny tafita amin'ny fianarana a! Tsy manadino ny ray aman-dreny nampita azy mihitsy. Fa nanao ahoana marina aloha ny fiarahanareo omaly e? Sahala amin'ireny mpisantatra fitia ireny zaiko. Eny e, fa zava-dehibe aloha rehefa tanteraka ihany ny fifankatiavanareo e. Miala tsiny aloha ry Liza fa efa zatra manao ndriandria fa ohatran'ny manano sarotra be ho an'ahy izany ilay miantso hoe ranoatra na dia efa zobaviko azy ndry e. Tsy mampaninona akia izany a. Mhm. Eh, nareo efa nifankazatra toetra nefa amin'ny maha mpifankatia vao anareo dia tsy maintsy misy aloha ny zava-baovao e. Fa inona akia no tena hoe tsikaritry ndry mampiavaka an'iny zokina iny amin'ny ohatra hoe amin'ny lehilahy hafa izany e? Izy aloha olona be sentiment be e. Nefa noho ny henatra ananany dia tsy tena tafavoakany mihitsy ny aingam-panahiny-ko. Izany a! Fa atodika amin'ny miala ndraiky iny resaka. Fa maninona tokoa aho miala no tsy mety mivavaka mihitsy e? Tena efa lany aika akia za ry Liza. Taim-bava foana no asisiniko. Ampafirin'ny kristianina hono za e, masera hafa akia, tahaka ireny hiakatra velona any an-danitra ireny e. Tsy haiko Ka na intsony e. dia izany aza akia ko, zoky ndry nge iny e! Tena tokony hiezaka mihitsy ndry hanova ny toetrany ko. Hanova ny toe-tsainy ho tia vavaka. Hay misy vahiny ato. Nga notra marina. Salut fotsiny. Manahoana ry Mialy a? Mialy a! Fa nanomboka oviana indray moa ity misotrosotro ity e? Ha? Nanomboka omaly fa za indray izao no lamaody e. Angata-dalana angamba ry reto fa efa ela ihany aho no tetoko. Ka handeha sahady ve akia ndry ry Lizako? Tsy misy masaka azo aroso akory tiako. Za mihitsy no tena tsy azoazonareo ry Ranotra a. Allô? Salama tsara ary ve ianao e? Tsy misy ka. Aty an-tranon-dry Neny Rasoa aho izao. Tsy ato izy izao ka. Veloma ary e. Izay ry reto fa mbola maimaika be aho ka. Veloma akia ry Liza a. Mahita amin'izay le kala iren-doza iny Radem. Hay tena mihitsy no nahatonga an-dRabainina nanao tahaka ireny e. Oh ry Mialy a! Inona tsara hoe ity rediredin-dry e? Tsy afa-miala ange ndry raha maninona maninona any ny zanak'olona e! Ohatra e! Fa i olo ty ve adala e? Afa-patorana aho raha maty le kala tsy vanona iny. Mandry saina maneritreritra. Oay. Ah, torimaso izany. Ah. Amin'ny 7 ora alina. Tena tsy nofohazin'ny olo mihitsy aho izany fa teto hatramin'ny nahatongavako aho hatramin'ny atoandro dia hatramin'izao. Tsy nikala atoandro aho izany e. Shh. Tsy efa mangatsiaka koa ve io izay e? Fa tonga kosa aloha dia nisava ny toaka e. Hum, marary angaha moa indry io ry Mialy? Eny ry Neny a. Ohatran'ny mavesabesatra izany ny lohako dia reniko teto androany tontolo. Za anefa mila miresaka amin-dry izao dia izao. Resaka momba ny inona? Hum. Aza atao lavabe fa za zany efa te hiverina hatory indray a. Resaka momba ny toetran-dry fa inona indray e? Sika eto ary ny resak'i Neny fa lozan'i Neny be safary eo indray e. Hum, taiza indry Maly? Hum? Shh, zany koa moa ko mbola anontanian-dry Neny indraiko. Tany Ambohijatovo zaiko. Alina anie no tiako anontaniana e. Tany amin'ny vadiko aho fa ho aiza indray moa e? Fa inona moa no dingana mba vitanareo e? Hono a. Tsy mariazy, tsisy soratra, nefa manana fahefana hiara-hatory. Sy fomba ivelany fotsiny izany ry Neny a. Fomba ivelany ireny mariazy sy ny forongony ireny fa ny tena zava-dehibe a dia ny fifampitokisan'olon-droa mifankatia. Izany mba toe-tsain-dry ry Mialy. Tena mirefarefa amin'ny tany mihitsy ka. Anarany ry mba olon-dehibe manam-pahaizana eto any amin'ny oniversite. Tsia, nefa dia bandin'Antananarivo ve no hametrahan-dry fitokisana? Huh! O ry Neny a! Efa 5 taona ange ry Neny nahafantarako an'i Rivo e! Fidèle be amiko iny. Vitan'izany mantsy izy ity a! Za aloha mananatra ihany ry Mialy a! Efa lehibe ndry ka tokony mba matotra tsara ary maneho toetra sy fitondran-tena modely ho an'ny zandriny ndry. Etsy andanin'izany, rehefa tsy nody ihany ndry maninona raha nanafatra an'i Oly e? Mampitaitaina ahy mihitsy ange ny tsy nahatongavan-dry alina iny e! Sy Neny koa o! Manaotra ohatran'ireny zazakely ireny ny olona. Ka indry nge tsinona manaonao foana e! Ao ary fa hitandrina aho manaraka e! Fa fa ahoana kosa aloha ry dada tamin'izaho le tsy nody omaly iny e a? Inona koa ny vaky loha amin'izany? Tsy nila ady tato indray? Milamina tsara izay tato e! Ary nilaza aza izy fa indry mihitsy no tena mahatonga azy manao an'ireny. Dia mino an'izany koa Neny e! Fa za moa maninona azy e? Ary mba aiza koa ary moa izy izao? Ha? Efa tsinjo mialoha angamba izao fodindry izao dia lasa indray izy hisotro toaka indray izay e! O ry Neny a! Kentrina mihitsy mantsy ny fiheveranareo aty a! Ny masoko izao ry Neny no nahita an'i Dada sy le kala Irène nifampitositosy nandeha niditra tao an-tranony tany keo a! Amin'izay amin'ny andro atoandro be nanahary a! Hum, ilaozako aloha ndry e! Hum, tsapako tena marary ny fon'i Neny amin'ny ataon'i Dada fa ny mahagaga ange dia izy ity tsy mba mitaraina na dia iray aza ny amin'ny toetran'i Dada. Ty ity efa fantatro izao fa tsy zakam-behivavy. Tsapako koa fa misy fahoriana be dia be koa ao anatin'i Neny. Saingy tsy miseho amin'ny endrika ivelany mihitsy fa dia mizaka an'izany izy. Mandrosoa e! Hay, hay ve ndry ihany e! Manahoana akia? Salama tsara fa misaotra. Mipetrapetraha ry Liza fa za aloha haka dite vetivety a! Ndry ity koa dia misahirana ko. Hay, nga misy misahirana izany e! Efa hita ange fa tsy hoe lavitra e! Zay ihany aho dia tonga. Ao, sady ataovy dia efa misotroa e! Eny ary akia fa sady misotro no miresaka. Fa hono akia. Eny akia. Lasa aiza dolidoly ny olona ato aminareo e? Dia tsy fantatro mihitsy akia. Hatramin'ny omaly hariva ange ry zareo no tsy nisy nody e. Tsy mbola henondry izany ny vaovao? Vaovao? Ie, momba an'i Mialy ka. Ahay! Eny e, naresesion-dresaka ihany aho omaly hariva saingy shh, nanampitsofina e. Tsy haiko indray izay nataon'i Mialy tany. Tena tsy hain-dry sa hodin-dry tsy hay e. Zava-niseho tao an-tsena omaly ange izany e! Fa angaha notanterahan'i Mialy ihany ilay redirediny akia? Tena vitana tsy ankany sy andavany tsara mihitsy e! Ah, ndray! Henoin-dry tsara ary ny tantara. Tokony tamin'ny 10:10 teo an, nandalo tao an-tsenakely amin'ny Maravy le kala Irène. Indray. Dia ngamba efa tsinjo miala avy lavitra fa rehefa teo anoloan'le fanjairako indrindra izy dia tonga dia nidaroha Mialy. Dia nidaroha Mialy faran'izay mafy avy tao an-damosiny. Andriamanitro, dia nanahoana akia no nahazo an'i Irène? Safotra teo no eo nanao vavy. Ny famonjen'ny olona nokosehana teo saingy tsy niverina mihitsy nge ny ainy raha tsy afaka atsasak'adiny mihitsy e. Dia ahoana akia? Aza taitaitra aloha ndry e. Mamanareo saika haka zaitra teo amiko no nisolo vaika izany. Andrikako. Ary nanaraka an'i Irène teny amin'ny hopitaly izy satria tsy maintsy nampidirina hopitaly mihitsy nge Irène e. Tsy nenjehan'ny olona ve aloha Mialy e? Sa efa voatana eny amin'ny mpitandro ny filaminana? Fa i olo ty ve adala e? Tsy nisy iray segondra akory ange ny nanova Mialy ny opération e! Ary tao anatin'ny indray mipi-maso dia nanjavona izy. Ny olona rehetra aza tsy nahalala fa neverin'ny fa safotra ho azy teo fotsiny i Irène ko. Izany ve ki? Izahay sy mamanareo ihany no naharaka. Angamba aza ki afa-jaza mihitsy izy ihany ka. Fa angaha bevohoka koa? Loza inona re ty ry lanitra ô? Ary mety ho zanak'i dadanareo mihitsy ny tao an-kibony, satria iny ihany izao ny lehilahy nifanadala tamiko. Dia ahoana akia? Inona no tokony hataoko e? Mivavaha akia, mivavaha mba hadio fo dadanareo, ary mba ho tsapan'i Mialy ny vokatry ny nataony e! Fa havadika akia ny tafa. Eny akia ry Liza. Raikitra ihany ary ve ny nenareo sy Bazy e? Raha ny momba an'izany akia dia kely dia kely ny fanantenako a! Fa maninona ry Oly a? Tsy tian-dry intsony angaha Bazy ka? Tsy hoe tsy tia ahy intsony izy fa ny ao amin-dry zareo mihitsy no tsy mirisika ny hanambadianay e! Taim-bava ange akia ny nenin'i mama an'izany tamin'ny latsinainy e! Olona tsy faka taranaka hono ny zanak'i dada e! Tarana-boanjo hono foto-boanemba e! Reny ve hono ny toetran'ny zokiny dia ho azo itokisana ny zandriny? Sy ny sisa sy ny sisa e! Dia ahoana hoy Bazy amin'izany ka? Iny efa fantatry ndry iny ny toetraniko, manao handitra fotsiny na dia efa tsy mazoto izao aza ny ray aman-dreniny. Tsy mahafoy ndry mihitsy izy satria tahaka an-dry izao koa ange ny amin'ilay be mpanontany e! Fa iny ndry koa ry Liza mba miresaka o! Tsy azoko koa izany. Nareo sy Bazy mifankatia, tsy azon'iza n'iza raharaha izany. Noho izany, dia tsy maintsy tanteraka ny fanambadianareo na iza faly na iza tezitra ko! Izany ve hoy izy ndry? Za kosa ndry no tsy tia azy ka! Tia azy amin'ny foko manontolo aho, saingy tsy sambatra ange kia raha hoe halan-drafozana izany e! Aleo aza halan'ny olon-tiana. Ary na ho tanteraka aza ny tokantrano mikorontana ny anah no ahiako e! Satria ny fanambadiana tsy niorina tamin'ny tsodranon'ny ray aman-dreny ange kia diniho amin'izao an'i dada sy neny izao e! Miankina aminareo roa kia io a! Mifampiresaha dia mipoitra ho azy ny vahaolana ko! Izany ve kia? Mahasosotra mihitsy koa kia ity ka! Isaky ny ato vao misy miantso foana. Allô? I ay ve i Bazy e? Allô? Fa ahoana e? Za nge ato an-trano mihitsy e! Fa tsy aleo ve nareo no mifampiresaka e? Ty ki ry Oly a! Ay, misaotra akia. Voaray ahoana ry Bazy a? Fa ahoana koa ary izany mandeha tampotampoka izany? Dia hafiriana ianao no any? Izany koa ve ho vetivety e? Eny e, miandry anao aho fa endrey tsara any e. Veloma dia soava dia akia. Mahasosotra a! Fa ahoana hono akia? Hum, dia handrafitra any Toamasina any hono akia izy dia tsy miverina raha tsy afaka 2 volana. Ankatadalana amin'izay akia fa ny andro ty efa miroso atoandro sahadiko. Shh, ka andeha sahady ve akia ndry a? Maninona raha misakafo atoandro e? Amin'ny manaraka akia, f'izao nge tonga avy aty vao hanokona e. Ay, ndana re, veloma re akia. Veloma akia. Aiza izay olona ato e? Ndry, Fa maninona ity Mialy? Toa misotro toaka indray? Vita ry kiala ny mission a! Tanteraka ny valifatiko. Tena tsy mba mieritreritra mihitsy mantsy ndry ity ry Mialy a! Te hilaza ve ndry izany hoe tsy misy saina aho? Amin-dry izany Rabaina na misaina a! Ary nahoana ry izy no tsy sahan-dry kôzina e? Ny sipa mba mirevy kely dia ndry ohatran'ny miseho hafahafa io. Ka ndry ange tsy mba mahatsinjo ny vokatry ny nataon-dry akory e! Mba fantatry ndry moa fa bevoka i Irène? Mety hanafaka ny zaza tao an-kibony no nataon-dry azy. Ary raha nitory izy dia miomany ndry f'efa miandry an-dry ny fonja. Calme fotsiny ndry e. Zarako ary afaka an'izany ny zanak'iny Irène iny e. Mitombo iray indray mantsy ny fahavalo raha misy an'izany ko. Tena mpamono olona ndry. Eh, izay filazan-dry anah tsy maninona e, fa tsory eto koa raha misy ifanarahanareo sy le kala tsy vanona iny a. Ifanarahanay ahoana e? Asa, ndry toa ohatran'ny miaroaro azy ery ary raha ary raha ny hoe hitory izy dia toriko koa. Torian-dry ahoana? Eo am-pelatanako ange ny ainy iny e. Raha kôziko fotsiny Rivo a, dia efa vita ny momba an'iny. Hum. Ay kosa dia efa tsara sponsor no hitako sa nahavanon-dozako. Hum. Izao ihany ny teniko e, mbola averiko amin-dry foana foana. Neny hoa no tena mampalahelo. Ny vady manitsakitsaka ny zanaka maditra. Raha fantatr'i Neny ange izao fisotroan-dry izao dia angamba tsy haiko e, harary fo mihitsy izy. Iiii, tsy efa milaza amin-dry ve za hoe calme ndry e? Ary tandremo sao be tati-bolana any amin-dRabaofy any indray a! Potehako ndry a! Andray? Rabaofy mantsy tsy ataoko an'izao mihitsy, nga tsy fantatry ndry fa mbola nanao garde malade ny rafivaviny izy? Hum! Miomàna ary izao ndry fa efa ho tonga eo izao dada e! Hahita azy amin'izay ndry izao. Hum! Za koa tsy te hiatrika an'izany fa aleoko miafina fa tsy tantiko ny gidragidra eto ka. Fa angaha marary ianao ry Mialy no misalobona amin'ity lamba tahaka izao ity a? Salama tsara Rabaina a. O ry Mialy a, fa inona no mbola ataonao ato an-tranoko ato ka? Raofo ary entanao ireo dia lasa ianao a! Calme ianao Rabaina a. Ndry. Mbola betsaka ny resaka atao. O ry Mialy a, o ry Mialy, ary hatramin'ny oviana indray ity ianao no misotro toaka e? Vehivavy ange ianao ry Mialy e! Tsy izany Rabaina fa ohatran'ny faly loatra dia manala azy kely e. Tena tsy vanona ianao. Mandraky ny efa mpamono olona dia mbola faly amin'ny fahavoazan'ny hafa indray koa an! Ary ianao mba vanona? Mandraky ny efa mpamono vady dia mbola manitsakitsaka azy ko! Moramora kely ity vava ry Mialy a! Sao dia ahitanao loza eo fa za dia miteny a! Ka malahelo tsotr'izao aho rangahy ty ny amin'ny hanaovanao ny reninay a! Hum! Mpihatsara velatsihy ianao ry Mialy a! Ary aza mody manao ranomaso toaka eo ianao fa lasa a! Marina ko! Ino ty ataonao ry Mialy to mbola midokadoka ihany ty zaza ty. Zao no atao hoe refa tsy ditra Rabainina a! Sa mely kely Rabainina? Iray taonina ange ty fa tsy jama e! Oh ry Mialy a! Tena totombitana mihitsy angamba ianao ty ka! Iza tamin'ny razanay ny vehivavy nisotro toaka? Sady zay ndray tsy mba mananenatra kely ny zandrinao akory ianao. Ny fetra zokinao anie mba jereo tsy mba misotro iny na dia ela be rasa. Tsotra ange izany Rabainina e. I Fetra sy Oly a manahaka an-dreniny. Za kosa mba nandiby an'i Dada. Shh. Mba miserfa ny anarany indray sa tsy izany Rabainina? Mandreraka mihitsy. Aleo aloha omeko toaka mihitsy ity dadako ity e. Ario andry miala aza miadaladala ianao a. Ario andry. Ary toa midongy ry Dada ary tony e. Sa kely angaha ny toaka? Ato amin'ny gem mbola misy iray tavoahangy e. Tsy mividy raha izay no tian'i Dada. Alaiko. Ty. Mahazo amiko eo ianao ry Mialy a. Ary satria ianao sarotra tenenina dia izany dia iny tatazonao, mialà ianao. Ay! Ay! Aleoko aloha haka saina kely any an-tokotany fa sendra an'izay zaza maditra mihitsy ity marina. Fa fa de ary ary to to maratra be ny lohan-tsanako e. Fa naninona ianao ry Mialy a? O ô ry kala Oly a! I Oly! Eto indray rano amin'ny zinga haingana aloha e! Miantso ary ve dada izany? Hum, aleo haingana andeha. Ô ry Oly a! Ito indray rano amin'ny zinga hoa! Ieny re ry dada! Hay! Mbola vao any an-tokotany ihany. Haingana re ry Oly a! Dre, fa, fa, Ampio, ampio haingana re ry Oly. Fa nataonao inona tato miala ry dada? Hay nivelasinao tamin'ny tavoahangy ny lohany! Ray tsy vanona ianao. Nataoko ihany ny tsy hiteny fa. Tena tsy fananiko re ry Oly a! Fa kiseho haingana re ny tongony fa za hikosoka ny tanany e! Tsy miala aminao aho raha manino maninona zokiko. Ataoko tsara laza any amin'i Neny ianao. Ry Oly a! Ry Oly a! Tsy tsy mety miverina ange izany aina izany marina e! Ka tsy sarotra ange io ry Dada e! Tsy mahatsiaro tena izy noho ny ratra mahazo azy. Inona ny hevitra ry Oly a? Andriamanitro ô! Tsilovy ny saiko. Hay, hitako ny hevitra. Zao re ry Oly a, zao re ry Oly a. Hmm? Telefoneo i Fetra hitsabo azy. Ao anaty paosiko ao ny telefoniny, jereo azafady. Hay. Ee, ka tsy misy crédit tsony ty e. Hatray loza izany. Aleo za no akany ry Oly a. Aleo alaiko mihitsy izy e. Vonjeny ity fa andraso eto aloha izy. Na maizina aza ny andro tsy maintsy mandeha e. Ary aiza koa ary izany telefaonina maneno izany? Hay, ato amin'ity kitapon'i Mialy ity ngambany. Allô? Iza izao azafady? Ah, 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 tsy taitaitra izany aho e. Ankaty ianao? Aza, aoka ihany ka. Eny ary e. Loza ity fa efa atsy andrefan-trano hono Rivo. Ary haninona aty amin'ny andro maizina? Sa ve naheno ny vaovao e? Ary mbola be crédit kay ity telefaonina Mialy ity. Maninona moa raha antsoiny ilay izy e? Dia asaiko miantso an'i Fetra hidina haingana. Izay mihitsy rangaha. Andraso. Allô? Liza ve izao? Tongava haingana aty an-trano akia izao dia izao ah. Aty ndry mahafantatra ny antony fa antsoy koa Fetra mba hidina izao alina izao ihany e. Izay re e. Mbola misy crédit ihany ity. Aleo antsoina indray koa aloha Fetra e. Izay mihitsy. Allô? Fa iza no nahafantaran'i Fetra an'izany e? Ka haingana mihitsy nareo e! Hum! Mba sipida koa dada izany a! Efa tonga tany amin'i Fetra sahady. Oay! Fa variana tamin'ity telefaonina ity fotsiny aho. Ary tsy moto an-dRivo sahady ve izany e? Ie, polisy moa iny ko. Hum, ok aloha raofina haingana ireto vaky tavoahangy ireto fa mahamenatra ka. Yola, e, inona ty ataonao? Hum, oka fa mazava. Hitako ianao nitaitaitra ery tamin'ny natsoko teo a. Mahana ihany mantsy ny mpamosavy dia zao, sahanao ve ry olona nandatsaka ny ain'ny zokinao e? Eh, Kirimialy, vonoin'olo tsy vanona io ianao a. Tsy mbola maty ange io inspecteur e, tsy mahatsiaro tena fotsiny izy. Mba ianao e, mba ianao ary. Mialy e, Mialy e, maheno ahy ve ianao e? Inspecteur a! Fa ahoana ry reto a? Inona ny seho tato e? Ary toa maratra be ny loha Mialy. Mbola i Dada ihany akia no nahavita an'izao a! Ie, mbola miala pa ihany ianao ry Oly a! Efa porofo hita maso izao ny tananao mihosin-drà e! Tsy vitavita mora izao ry Oly a! Marina e! Misy vahiny angaha ato ry Oly a! Ary toa fa ma- fa maninona lohan'i Mialy? Toa maratra be ny zanako. Fa naninona tato re ianao anaka ô? Novonoiny ry mamy io a, novonoiny, novonoiny le olo io. Loza ity Andriamanitro. Zany e? Sarotra koa neny. Loza inona loatra re? Inspecteur, mba ampio aloha mba hikosoka an'i neny e. Mpiatsara velatsihy ianao e. I Mialy zany tsy rarahinao mihitsiny a. Ao fa ampiako ndry e. Ok ry Liza. Aza manao ohatran'izao moa ianao inspecteur. Ny famerenana ny ain'izy mianaka ange izao no olana e. Ary rehefa voavaha izany dia afa mamatotra ahy ianao raha izaho no ampangainao ho namono an'i Mialy e. Tena tsy mety hiverina koa ny ain'i Tika. Mijery afokasika aloha ry olo ka. Ato lesy ry Fetra, hainganina fa sao dia sao dia tara loatra marina ko. Oh, fa, fa naninona tato daholo izy mianaka ireto e? Toa maratra be ny lohan'i Mialy. Ary inona koa no nahazo an'i Neny e? Tsaboy re izy ireo dokotera fa avy eo manazava aminao ny fandehan'ny tantara. Io, jereo aloha Mialy io e. Ao ary aloha, avoay kely ny entana ao anaty sakaosiko eo, mety atao passement Mialy a. Reto e. Ataovy lesy ry Fetra izay mety marina fa tena sahirana mihitsy aho zao, ataovy marina e. Zao e, tsy maintsy ahiditra hopitaly zao dia zao i Mialy fa betsaka loatra ny rà very taminy. Dia mbola mitepo izany ny fony an? Ie, mbola mitepo ka. Hay kosa. Mba jereo indray aloha Neny ry Fetra, sao dia mila hiditra hopitaly ihany koa izy e. Kely sisa ity e, omeo rano kely amin'ny vera aho. Zay. Ary eo amin'izay jereo Neny fa ary toa. Ahoana ry Fetra? Maninona Neny? Teneno ze mahazo azy dokotera ma teneno e. Maty ve Rasoa ry Fetra? Rasoa, Rasoa ô, lozako, lozako e. Mifona Rasoa. De, de, de ahafoin'lah zany Rasoa Ranary a. Fa elah mia- maika hampiakatra an'i Irène. Ndry, fa lasa aiza koa ary ilay sambo teo e? Eh ndry, ary ialahy miakanjo fotsy be io inona ny ataon'lah eto e? An? Tsy mila anjely aseho fa lapan'ny losifera ny ity a! Aleo aloha hanetsika an'ilay taxi teo fa. Ndry, fa inona koa ty mahazo an'i dada? Lasa adala ve? Nisendoatra izy ry Oly a! Fa zao ry reto a! Ora iray sisa ny fe-potoana hamonjena an'i Neny. Tsy maintsy tonga eny amin'ny hopitaly alohan'ny amin'ny 9 ora alina izy. Ka zao no atao an, mifampizara isika. Za sy Liza mitondra an'i Neny sy Mialy eny amin'ny hopitaly. Inspecteur Sioly kosa manaraka an'i Dada. Mila aterina eny amin'ny fitsaboana marary saina izy fa raha tsy sitrana intsony ny hadalany dia asa. Avy eo nareo mamonjy eny amin'ny hopitaly e. Zay. Dia izao izany sisa ny niafaran'ilay tokantrano be korontana. I Neny saika matin'ny aretim-po, fa zara raha voavonjy ny ain-dehibehany. Mbola tsy niverina tamin'ny laoniny ny fahasalamany. Miala hatramin'izao mbola eny amin'ny hopitaly. I Dada saika lasa adala. Hum. Nony sitrana izy izao dia fantatr'i Rivo fa i Dada koa no nandratra an'i Mialy. Tezitra mafy taminy izy. Dia iharan'ny lalàna izao Dada. Manefa ny saziny eny am-ponja. Vao mainka aty fatoran'ny olona mafy. Manoatra noho ny kamboty. Eny e, kamboty velon-dray aman-dreny. Fa iza koa moa no tena diso taminay efa mianaka e? I Dada ve? Tsy naneho fitiavam-bady aman-janaka. Fa nihevitra an'ireto ankizy samy lehibe. Nony niala tamin'ny asany ka tsy nanan-katao andanim-potoana, dia any amin'ny bara no manariva ny andro. Miala avy any dia mila kisa ato an-trano. I Mialy ve? Manatsotsotra ny fiainany, ka izany valifaty hamaizana an'i Dada izany foana no mibahana ao an-tsainy. Fa i Neny? Diso tsotra loatra tamin'i Dada. Mba mamela azy amin'izay tiany atao. Hany ka tsy hita fetra ny fandeferana. Za kosa izao tsy mba mahatanty ny gidragidra sy ny olana ka ny hany vahaolana hitako dia miala mafy sy miafina rehefa misy zava-mitranga. Ody ô! Mandrosoa ry reto a! Manahoana ry Oly a? Ah, salama tsara fa. Ary aiza ny an'i Rasoa e? Ao izy ao e, mahazo tory eo an'efitra ao. Efa manahoana ny toe-pahasalamany ry Oly? Tsy dia safotra matetika intsony aloha izy e. Rehefa mifoha izy dia manontany ahy foana hoe aiza Ranary, aiza i Mialy. Mbola misy alahelo mivangongo ihany ao am-pony ao an. Izany eo? Mahita tetika aho mba hahasalama azy tsara e. Aroa fotsiny ny teniko. Fa manahoana tokoa aloha ny Mialy eny amin'ny hopitaly eny e? Voay, hadino ny tena vaovao tsara sy mahafinaritra. Zao re ry Oly a! Ahoana? Efa tsy eny amin'ny hopitaly intsony nge Mialy e! Hay! Efa sitrana tanteraka izy. Tsara kosa izany. Hum, ary mipetraka any amin'ny Rivo izy izao. Hum ndry. Niangavy mafy an'i Rivo hono Mialy ny mba hamoahana an'i Dada eny am-ponja e! Dia nanaiky ve Rivo? Tsy nisalasala. Efa any ange izao izy telo mianaka e! Ah, ndray misaotra an'Andriamanitra. Fa ny tena mahafaly akia dia izao a! Niova fo daholo izy rehetra. Ah, ndray. Dada aza hono nitomany tamin'i Rivo mihitsy neniana fa tsy hanao ireny toetra ratsiny taloha ireny intsony e! Ah, ndray. I Mialy sy Rivo kosa nahatsapa fa lesona teo amin'ny fiainan'izy ireo ny tsy fametrahana an'Andriamanitra ho filohany sy hitondra azy. Ary hamonjy ny fotoam-pivavahana tsy tapaka amin'izay hono ry zareo e! Izany hoe isak'alahady izany. Tsara kosa izany. Dada koa aza nanome toky an'izany mihitsy ko. Izany tokoa ndry Oly a. Indraindray mantsy hoe adinontsika tokoa ny fisian'Andriamanitra ao anatin'ny fahoriana e. Misy ara moa samy milaza mihitsy hoe tsy misy Andriamanitra rehefa mivesatra ny fijaliana. Ary izaho aloha dia tsy mandainga fa anisan'izany. Tsapako anefa noho ny fandresen-dahatra nataon'ny vadiko hendry fa i Jesoa no tena mpanasitrana sy mamaha ny olana rehetra dia nanomboka eto no nitodihako tany aminy. Sambatra tokoa aloha Fetra manana an'i Liza e! Na dia izaho koa aza ange narisarisa ihany tamin'ny fivavahana fa notaritiny foana e! Fa mahatsapa kosa aho ankehitriny fa afa-patorana satria hafa mantsy izao ilay olana goavana nosedraintsika e. Dada koa izany afa-patorana. Rivo sy Mialy tsy fatoran'ny rendrarendran'izao tontolo izao intsony. Mandrosoa izy roa. Ioly a! Misy vahiny e! Manahoana nareo telomianaka? Manahoana daholo e! Manahoana daholo? Manahoana akia ry Mialy a! Arahabaina tsy maty fo aman'aina. Misaotra betsaka akia. Dia misaotra betsaka ny vadin-dry koa fa izy no tena nahasitrana haingana. Tsy misy fisaorana ry Mialy a! Andriamanitra ankasitrahana fa Izy no tena mpanasitrana. Izay dokotera ange dia fitaovana ampiasaina fotsiny ihany e! Tena faly ny foko rankizy mahita anareo tafavory tahaka izao a! Ka manana teny ataoko aminareo zanaka aho aloha. Voalohany indrindra dia mifona aminareo aho tamin'ireny toetra tsy mendrika nataoko taloha ireny. Aoka ireny hilevina sy hivalona any fa manome toky anareo aho fa manomboka izao dia hiova ho ranary vaovao. Manaraka an'izany dia misaotra betsaka anareo tsirairay aho fa samy nitondra ny anjara birikinareo nareo mba hampiova i Sery Fetra teo amin'ny lafiny fitsaboana, i Rivo nampamoaka ahy teny am-ponja, i Liza tena nandresy lahatra ahy tamin'ny lafiny fivavahana ary i Orsimialy teo amin'ny fampaherezana. Tsy misy voavaliko ny soa nataonareo fa dia misaotra betsaka anaka. Eh, tsy misy fisaorana ry Dada a! Adidy amin'ny maha zanaka azy no nefainay taminao fa aleo hiroso amin'ny fanasitranana an'i Neny amin'izay isika e. Ka ho fohazana izany aloha izy e? Ie, tantano izy hiditra ato. Andao ry Neny a, efa ireo daholo ny zanakao, eo koa Dada. Ie, ity aho Rasoa, dia mifona tamin'ny heloka vita rehetra taminao re aho e. Salama tsara daholo izay ry Neny a. Mipetraha eto ry Neny e. Ary i Dada eto ihany koa e. Oay tokoa! Misy ranom-boankazo kely ireto e! Dia nitondra mofomamy koa zaiko. Humm, zavatra be dia be ireo ve dia lazaina fa kely ry Liza e? Humm, andraso kely aloha e! Alohan'ny hisotroana dia mbola hiteny kely aminareo zanako ihany aloha aho e! Eto anatrehan'izy dimy mianaka zanako sy vinantoko, ataoko ho renin'ny tany, ho renin'ny lanitra, ary ny tanako apetrako eo ambonin'ity baiboly ity mihitsy no mianiana aminao Rasoa fa Tsy hampijaly anao intsony aho. Ahoana ny havalin'i Neny an'izany tenin'i Dada izany e? Tena vokatra avy ao am-poko mihitsy izany Rasoa a! Ah, izao ry Neny e, mifalia amin'izay fa efa niova amin'izay anie Dada e! Ie, ka na izaho sy Miala aza ange ry Neny dia hivavaka manomboka rahampitso e! Hum. Sitrana izany ianao ry Neny e? Fa mialohan'ny hiainantsika ny fiainam-baovao aloha re olona eo ambany fiahian'Andriamanitra dia aleo hivavaka aloha isika. Hanomboka hivavaka isika ary. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Endreza ny hafalianay mianakavy ry Andriamanitra Ray. Midera Anao izahay fa isehoan'ny voninahitrao avo indrindra. Mifona Aminao izahay ry Tompo noho ny amin'ny helokay tsirairay avy fa tsy misy miafina Aminao. Tsofy rano ireto zavatra hosotroinay ireto mba ho santatry ny fiainam-baovao hodiavinay. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tomponay. Amen. Mazotoa daholo ry reto a! Samia misotro dia mihinana mofo e! Zany mihitsy, fa maninona ny zandriko vavy e? Mba lasa fisainana eny amin'ny base izy fa nareo kosa manapaka nofinofim-pitiavany fotsiny ko! Tsy izany fa zandry olona aho dia tsy manan-kolazaina fa lasa ny saiko e! Tsy mino aho hoe tsika rehetra samy voafatotry ny tadiny avy no afa-patorana. Dia izao tokoa ary e! Hiara-mivavaka any am-piangonana izany tsika rehetra rehetra rahampitso e! Fa fa rahoviana kosa aloha ilay fofombadin'ny olo vao ho tafaverina ka? Mbola afaka iray volana e! Ee, koa rehefa tafaverina eto izany Bazy dia dinihana ny amin'ny raharahanareo enina mianadahy fa Mety atao miaraka mantsy sa sa tsy tianareo izany ka? Tianay tokoa izany. Tianay izany.